Anisatsiona ny amin'ireo loateny vaovao izay songadina amin'izao atoandro izao. Hatrany misa efatra indray no rava noho ny fiotsahan'ny vadibe maromaro tetsy ambanina mpahamarinana. Omaly tokony ho tamin'ny folo roa sasany teo eo. Araka ny angom-baovao natao teny an-toerana, olona efatra no namony ainy teo ny hoe vokatra izany, olona enina hafa kosa no naratra mafy. Ny tondra fampatsahivana momba ny fampanajana ny zon'olombelona ny Amnesty International nosinganin'izy ireo manokana nitranga tany Petroka tamin'ny fanafihan-dahalo roa herinandro lasa izay. Eo amin'ny maresaka avy any ivelany, toy ny lozam-piaramanidina nahazo ilay mpilalao baolina kitra Emiliano Zala roa herinandro aty aorian'ilay loza nahazo azy vao hita tany amin'ny manche ny potsik'ilay fiaramanidina. Dia manatitra hatranny arahaba tompoko lasy sy tompoko vavy amin'izao torakandro ny alatsinainy faefatra ny volana febroary taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo izao. Manasanao mpanajana indray ary tompoko anaraka hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao. Trano misa efatra indray no rava noho ny fiotsahan'ny vadibe maromaro tetsy ambanina mpamarinana omaly tokony ho tamin'ny folo roa sasany teo eo. Araka ny angom-baovao natao teny an-toerana, olona efatra no namony ainy teo ny hoe vokatra izany, olona enina hafa kosa no naratra mafy. Efa nisy ny fepetra indray sy ny avy eo anivon'ny kaominina sy ny teo anivon'ny fokontany tany Esorana ireo mponina eny amin'ny faritra iny. Tsilarandriamaro sy Anjara Mananjoelina no mitatitra ny antsipirian' izay. Tokony tamin'ny folo roa sasany teo no nisehoan'ity tranga ity. Araka ny fitantaran'ireo mponina sy nisy fokontany any an-toerana, nizara maromaro ity vato lehibe ity ka izany fatratra tamin'ireto trano ireto izao. Vokany, trano maromaro no rava tanteraka, olona efatra namony ainy ary maro ireo naratra vokatra izany. Mandra-piavy ny mpamonjy voina kosa izay tonga fotoana fo hitahorian'ny antso azon'izy ireo dia ireo mponina teny an-toerana no nifanampy tamin'ny famonjena ireo niarambonina. Tamin'ny folo sasany eo le ana zany ny zay ny fisehon'ny zavatra sinzavatra de misy vato maromaro mipetraka teo amin'ny tany a vato bolonga mbato zany de ireny ny ala de nikorisana manamotika an'le trano zany motika an'le trano maromaro io misy trano efatra nipotika eo misy olona efatra maty a de enina naratra mafy atahorana aniny. Taorian' ity tranga ity moa dia nanantitranitra ny momba ny efa fandrarana ireo mponina eny amin'iny faritra iny ny lehiben'ny fokontany izay nilaza fa taorian' ny tranga niseho tahaka ity ny tranga ity ny taona fito ambin'ny folo sy roa arivo no efa nisy ny fandrarana natao azy ireo saingy noho ny filoana ny fikarakarana ireo atonta taratasy na fananampiatra izany dia maro amin'izy ireo no mbola tafajanona teny. Omaly any araka izany dia efa nisy ny fanapa-kevitra noraisin'izy ireo dia nifanesorana ireo olona monina eny. Ity farany izay nilaza fa mbola misy ny vato ahiana ho hiala amin'ny toerany ka mety hiteratoza. Samy nanao sy azona atao daholo aloha ny tompony andraikitra rehetra ny polisy, ny gendarme, ny maramila, ny CPC to zao ny protection civile, ny commune Antananarivo koa. Ny fokontany moa nanao izay vita, ny fokontany tsy dia manana fafahana manao firy fa manao izay vita anay izay dia amin'izao fotoana izao zao a baiky ny olona mandidy mihitsy moa zany ny olona hiala amin'ny tany eto ambanina mpamary eto amin'ity toerana ity zany tsy misy mahazo mipetraka intsonina dia kely aza fa tsy anao satria mbola betsaka ilay zavatra atahorana eto vato iry ambony iry misy vato reny zava-maniry ambony ireny koa mahafantatra ny voatsilo raketa zany cactus dia misy koa le tarehitra, le tarehitra misy lahany ireny ireny koa mahafantatra ireny ireny mitsambikina avany dia mihoatra an'ireny le zavatra fusée atoraka any amin'ny trano ireny dia mahafantatra ny olona aloha rehefa anaty tavatra ohatra dia mandeha fa io nge tamin'ny 17 février 2018 a nisy zavatra sahala amin'izao dia efa nifanarahana hoe tsy pisy ipetrahana intsony ity fa noho le mitaraiky lay fombafomba hoety manao an'la famonjena an'la olona dia miverina ihany ny olona satria tamin'izany dia misy an'le hoe esorona mihitsy ny olona dia omena tany sy trano eny ambodratra iny
Taurine zay dia maro ireo hita teny an-toerana nanaiky izay fandaminana izay avy hatrany ka nanala ny entany tao an-trano ny sinandao ny trano fonenany. Na dia teo aza nefa izay dia tsy vitsy ihany koa ireo tezitra nanoloana izany. Araka ny nambaran'izy ireo dia manaiky izy ireo ny ala amin'n'ity toerana ity saingy mangataka kosa izy ireo nijeren'ny fanjakana sy ny tompony andraikitra mahefa azy ireo akaiky amin'ny toerana asianazy ireo. Ny angatahako zany amin'izao a mipresidapoko tonga dia hiala mihitsy zay, tsy mety aminay zany zavatra zany, satria hoana teto ny ainanay hatramin'izay a ny tetavany tokony ataon'ny fanjakana mitady solution hoe inona ny analana an'reto zavatra reto eto ambony eto. Mba mila diovina zany izy dia ho aiza ary zay raha hoe raha omeny tany zay tonga dia hoe ti anareo na omeny mba vohatra tsy mampanina anay vitanay tsy manina miezaka zay zany satria efa natolony dia ti hoeny hoe lasa ny zareo lasa ny fanjakana zany dia tsy mipetraka etsony zay fa zay nge e tsy folo akory fa marivo mipetraka amin'ity e zay aloha zany ny zavatra apetraka fa ny fanjakana mahamanana prezida vaovao a mino aho fa mety tonga any amin'izay zavatra zay na pasinareo any aminy a dia anjaran'izay dia izy mandinika an'izay maharitra zany ny tetavinay ny tena marina maharitra ny tetavy vahoaka fa tsisy hoe taitaitra zany nareo hoe ohatra zaozao fa mba hoe vaaolana maharitra ny tetavinay a fa tsy hoe tonga dia anohany dia makary dia vahoaka nge tsisy hipetrahany le fandrohanany azy nge tonga dia diraiky tabe tonga dia e tsisy mipetraka aty mandrakizay zao dia zay tsisy iny mbola fa omaly any moa dia efa maro ireo manam-pahefana sy tompony andraikitra isan-tsokajiny tonga teny an-toerana nijerina izavanizy sy ny tsapalahelo ireo nitoanam-pahoriana. Nisy olo-tena ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny fitsidihana ireo naratra teny amin'ny hôpitaly HCR taoriana izay kosa ny praim minitra lehibe ny governemanta sy ny mpikambana vitsivitsy ao amin'ny governemanta izay notarihana andriamatoa tsai kristian. Nambarany tamin'izany ihany koa fa ho raisin'ny fanjakana an-tanana ny fandaniana rehetra amin'ny fitsaboana azy ireo. Raha tsy aivina vao roa herinandro izao nahatratra 5 ireo namony ainy vokatry ny fiotsahan'ny tany teny tsy mialon-jafy. Tamin'ny heritaona ihany koa nahatratra 7 ny namony ainy vokatry ny fianjerena vatobe teo manodidina teo ihany. Eo amin'ny lafiny fahasalamana ny voromaika mikasika ny ady atao amin'ny kitrotro sy ny fandraisana fepetra manoloana ny fianaky ny aretina kitrotro ny praim minisitra miaraka amin'ny mpikambana amin'ny governemanta sy ireo mpiara-miombonantoka ara-teknika. Fepetra maro nondraisina nanomboka ny faran'ny herinandro teo entina ifehezana ity aretina ity arahantsika avy hatrany ny fanadidiana. Tsy mbola voafehatreto ny aretina kitrotro eto Madagasikara, mbola ahitana tranga amin'izany ilany atsinan'ny Madagasikara sy ny faritra diana iny. Antony mbola mampirongatra izany ny tsy fandehananaireo avoan'ny kitrotro any amin'ny tompahasalamana. Ny ankamaroany dia misafidy ny makany amin'ireo ampitsabo nentim-paharazana. Ny farany herinandro teo noho izany dia nahetsika avokoa ireo tompony andraikitra misana ny vonjitaitra eny anivon'ny kommuna ijery sy hamantatra ny tranga amin'ny toeram-piadidiany. Eo ihany koa ny fanentanana ny rehetra mba hanantona toeram-pitsaboana raha vao vantany mahita soritra aretina. Etsy ankilany tsy ampiny antotan-kevitra avy amin'ireo a distrika amin'ny ananosy ka tsy hahafahana mamaritra ny zavatra ilaina amin'ny ankabeny. Nanome baiko araka izany ny praim minisitra ny amin'ny tokony hahafantarana ny tranga rehetra sy ny tarehimarika manodidina izany. Aorian'izay ny andraisana fanapa-kevitra tahaka ny fanafarana ny fanafody ilaina amin'izany sy andraisana maimaim-poana ireo marazy. Mitokosa ny hetsika fanaovam-baksiny izay ho tanterahana amin'ny herinandro avy io ny andihan'ny faharoa distrika 5 no ara-tanterahana izany. Amin'ny alarobia ho avy izao araka izany mamparitaka amin'ny distrika ny fitaovana. Mikasika indrindra ny aretina kitrotro izay dia fantatra tamin'ny alalan'ny fampitam-baovao nataony fa anoana ny Madagasikara amin'izay ny vondrona eropeanina anome vola 5 € anampiana ny fanaovam-baksiny ity vondrona ity ary tafiditra ao anatin'ny asa momba ny maha-olona nataony izany. Ankizy hatrany amin'ny iray faingo tapitrisa no sitraka azy io ka ny UNICEF no hiandraikitra ny famatsiana ny vaksiny sy ny fanentanana iadiana amin'ny kitrotro.
Eo amin'ny hiatranga mpiaramonina, manameloka indray ny fomba fiadin'ny mpitandro ny filaminana amin'ny alatrombo ny Amnesty International mitaky ny anatanterahana fanadidiana amin'ireo voalaza fa dahalo lavo ny balan'ny mpitandro ny filaminana izy ireo. Araka ny fanambarana navoakany ny voalohan'ny volana febroary lasa teo fanadidiana. Ny tanany sainy Amnesty International ilaina fatesan'ireo voalaza fa dahalo tany Betsioka ny herinandro lasa teo. Lavy ny balan'ny zandary ireo voalaza fa dahalo ireo kanefa androba toeram-pivarotana iray haino ho ataon'izy ireo araka ny tatitra. Naratra tamin'ny zanany koa ny zandary miisa telo. Ny voalohany volana febroary teo nangataka ny anatanterahana fanadidiana amin'ity raharaha ity ny Amnesty International. Araka ny nambarany tompon'andraikitra iray ao amin'ny Amnesty International, ny sary izay miparitaka iny dia manambara indray fa ny mpitandro filaminana dia mampiasa herigoavana sy tsimitsitsy na izany aza ny manam-pahefana malagasy dia tokony anatanteraka fanadidiana. Raha nitatitra hatrany tao anatin'ny 5 taona misy 4,000 ireo olona maty tany atsimon'i Madagasikara. Ao anatin'izany ireo mpitandro filaminana sy ireo voalaza fa dahalo noho ny tsindry avy any amin'ny fitondram-panjakana amin'ny amongorana ny alatrombo. Raha nambaran'ny Amnesty International hatrany nanao fampanantenana ny filoha Andry Rajoelina amin'ny ady amin'ny alatrombo ity, tokony ho jerena manokana mialohan'ny paikady rehetra ny fanarahan'ny mpitandro filaminana ny lalàna amin'n'ity ady ity ho hiatrany izy ireo. Vaovao ny finoana nankalazaina omaly 2 febroary ny fetin'ny jiromasina andro natokan'ireo mpino katolika ho fahatsiarovana ny fanolorana ny zanak'andriamanitra tao Antepoly. Toy ny fanao isan-taona dia fankalazana manetriketrika no entin'ireo mpino namariana izany. Araka ny fantatra dia midika ho fahazavana ny nanolorana ny Tompo. Noho izany misy ny fanentananareo kristianina mba samy hitondra jiro na labisy mba ho mariky ny fahazavana amin'io fankalazana io. Fanampanazavana. Ny hevitra finosin'ny jiro zany dia ny io aloha zany hoe fiovan'ny kristy tare teo anivon'ny mpianany sy ny izao tontolo izao. Eo ihany koa ny jiro zany izay manambara fahazavana sy fanilo mepita amin'ny mahamalagasy antsika ihany koa dia fanilo mepita izy. Rehefa entina atao am-piangonana ny jiro a dia ampirentina ary tsofin'ny môpera rano dia entina any an-tokantsano eo anivon'izao tontolo izao mbola tandidin'i kristy fahazavana, entina angatahana amin'ny fanahy masina ho an'ireo olona tsy salama rehefa tojon'izany tsy fahasalaman'izany. Eo ihany koa ny zavatsarotra izay mandalo amin'ny fiainan'ny olombelona dia ampirentina izy mba ho tandidin'i kristy fahazavana ihany koa, ary eo ihany koa ny kotsikandro izay mbola angatam-pitahinany mba hijanonan'izany tahaka ny nanajanonan'i kristy ny izay nahazo an'zareo teny ambony sambokely. Raha tsy mitotona andro alahady moa ny faharoan'ny volana febroary dia afaka ahemotra ny alahady manaraka izany ny fankalazana araka ny voalaza ao anatin'ny liturjia. Izany anefa tsy manakana ny hafa anamarika izany amin'io daty io. Ho an'ny mpino katolika eto Madagasikara araka izany dia omaly no nankalazana izay fetin'ny jiromasina izay teny anivon'ny fiangonana. Lafimavao hafa kosa indray namoaka fanapahana ny HCC momba ny fangataham-panazavana avy amin'ny filohan'ny Antenne Mirandolina mikasika ny tsy azo ikitihana intsony ny fanapaha-kevitra navoaka ny HCC tamin'ny taona 1950 ary ny mikasika ireo loholona voatendry. Araka ny voatondro ny lalam-panondrenana 5 taona ny fepitoam-piasana izy ireo, mitovy ihany ny fitoam-piasan'ireo olom-boatendry sy voafidy. Midika izany fa mitovy hatrany ny anjara andraikitra izy ireo. Tsy azo ny filoham-pirenena tao araka izany ny mampiato na ny manala ny loholona voatendry na voafidy. Ankoatra izay ny fanapa-kevitry ny HCC dia tsy azo ampiakarina intsony didy faratampony sy ny azy ireo. Fanampafantatra ny politika ankapobeny fanjakana ao anatin'ny fitondrana Rajoelina manoloana ny deputen'ny Tsimbazaza ny maraina teo ny governemanta tamin'ny alalan'ny prime ministra. Lafin-javatra maromaro no nambara tamin'izany ka navoatra ny prime ministra fa nentsika ny fahatarany Madagasikara eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana no tanjona amin'izany. Mbola mitoy amin'ny fandraisam-pitenena nataon'ireo solombavam-bahoaka moa ny fotoana amin'izao ora iresahantsika izao. Tsimbazaza
zaza manaraka kaiki zenko ani pano gazet nei Clarisse Razaermana na rmta chamtsika ani antsipirien zay amin'ny alalan'ny antsotarbi Etsy amin'ny lapany tsimbazaza no misy anay amin'izao fotoana izao faloevitra dimy no mamey ny fandarana sahankapobe no any fanjakana izay natolotry ny premista nandrona ny fombavahoaka androany izay ireto avy moa ireo oloevitra ireo dia ny fitantanana ny fandipalemana ny toekareny tontolo iainana ary ny sosialy voaresaka tao anatiny loevitra momba ny fitantanana moa ny anatsarana ny fitantananjaram-panjakana mba hiadiana amin'ny kolokolo momba ny ady amin'ny fandipalemana kosa dia voaresaka fa tetikasa maso no hapetraka ho amin'izay fanatsarana ny ady amin'ny fandipalemana izay isan'izany ny fananganana fonja manokana ho an'ireo jiola mahery vaika eo amin'ny lafin'ny fidiravirasa kosa lalam-pirenena maro no hoamboarina isan'izany ny lalam-pirenena fahefatra ambin'ny fapolo ny lalam-pirenena fahaenina ny fahatelo ambin'ny folo ary ny lalam-pirenena fahadimia voaresaka ao anatin'ity fandarana sankapobeny ho an'ny fitondram-panjakana ity ihany koa ny fanomezana sasa manokana ho an'ny tanàna ny centre mari sy ny nosy elville araky nambarany tsaindisa dia ahisy ho anatin'ny fotoana koa ny tety volam-panjakana mba hifanaraka amin'ny fanatanterahana ity politika ankapobeny ho an'ny fanjakana ankehitriny ity mety ny fivoriana atao amin'ny lapany antenerampirenena tsorombavam-bahoaka maro no efa nandray fitenenana izay ny tondra fangatahana ho an'ny distrika ny tiazy tsirairay avy ireo fangatahana ireo moa izay rafehefana dia saika manodidina ny fanamboarana fotodrafitrasa sy ny momba ny azy amin'ny fandipalemana afo arasana orian'ny fifandimbiasa amin'ny fitenena tsorombavam-bahoaka izay kosa ny vanoteny avy amin'ny lehiben'ny gouvernementa andriamatoa ntsay kristian ministra mafo ihany koa no tonga manasika ity fiona ny tsorombavam-bahoaka sy ny gouvernementa ity eo ankilan'izay dia tonga maro ihany koa ireo tsorombavam-bahoaka manatrika izany mbola tanterinantsika ho anatin'ny fotoana fampahalalam-bavao manaraka na antsipirian rehetra mikasika izay fionana tety amin'ny lapany tsimbazaza izay fa izay ro no azona tolotra Clarisse Razaermanana ho an'ny IBC dia ankasitrany ianao Clarisse Razaermanana pita izay ampahambavao izay fa araky nefa nambarany teo moa dia velenantsika tanteraka ao anatin'ny fampilalam-bavao rariva ihany ny antsipirian' izay rehetra izay fa iny antso iny ihany koa aloha no entsika hiampitana any amin'ny maresaka iraisam-pirenena toy ny lozam-piaramanidina na zolay mpilalao baolina kitra Emiliano Zala roa herinandro aty aorian'ilay lozam-piaramanidina nahazo azy vao hita aty amin'ny manche ny potikilay fiaramanidina France 24 C'est la nouvelle que redoutaient les proches d'Emiliano Sala. Tao amin'ny la manche no nahitana ny potikilay fiaramanidina nitondra ilay mpanao baolina kitra Sala Emiliano teratany Argentin. Tamin'ny alalan'ny fanampiany samy mpiandrika no nahitana ireo ampahany ireo ny alady teo rehefa nanao fangatahana fikaroana indray ireto fianakaviany. Izay no fikaroana azo anay nanampiana azy ireo ary efa nanao izay farany herinay izahay hoy David Mirs mpanao fikaroana manokana nangatahin'ny fianakaviany. Manoloana ny fitadiavana izay nataon'ny propkarka momba ny lozam-piaramanidina britanika dia tsy nahazo valina afa-po ireto fianakaviana ireto. Ny alarobi teo dia nahitana fiaramanidina mitovy amin'ny fampiasan'ity mpilalao baolina ity ny teo amin'ny sisin-drano ny manche iny. Raha tsy aivina moa dia teo akaiky ny nosy anankiray atao hoe Gern izay no tsy nahitany ny ekran radara intsony ilay fiaramanidina ny faraiky ambin'ny folo ny volana janoary lasa teo. Araka ny fantatra dia nisy ny afatra miafina izay nalefany tamin'ireo akaiky azy manambara ny fatahorana ny mety ho fahasimban'ity fiaramanidina ity. Manoloana izay anisan'ny nandona ny fony maro sy ny teo amin'ny sehatry ny baolina kitra tokoa ity loza ity ary nanaovana fahatsiarovana manokana tao amin'ny kianja filalaovany tamin'ny alarobi lasa teo avant que Cardiff ne fasse de même ce week-end. Dia iny vaovao makasika ny Emiliano Sala indray ary tompoko lasa tompoko vavy no entsika anakatonana ny fampahalalam-bavao tamin'nyity atoandro ity. Mankasitraka anao no ny fanaranao izany hatramin'ny farany ary manome fotoananao amin'ny rapitso indray veloma tompoko.